Izy mahita zava-baovao atao isan'andro. Aleloia! Misy olona avy ato am-piangonana amin'izao a? Velona Jesosy! Velona Jesosy! Velona Jesosy! Miaraka amin'izany dia velona ny fanantenana. Miaraka amin'izany dia velona ny finoana. Miaraka amin'izany dia mivaha ny olana. Velona ianao. Maty ianao, Jesoa nisolo ahy. Nandoa ny vidin'ny fahotako. Ny antony izay mampifalifaly ahy. Na dia maty aza dia velona indray. Maty ianao Jesosy nisolo ahy. Maty ianao Jesosy nisolo ahy. Nandoa ny vidin'ny fahotako. Eto izy amin'izao maraina izao. Ny antony izay mampifalifaly ahy. Na dia maty aza dia velona indray. Tonga ny Fanahy Masina. Satria velona ianao Jesosy dia velona. Ny fitsangananao no fandreseko. Tsy azo ampihorohorona intsony ny fahefana rehetra efa eo an-tanana. Velona Jesosy. Andininy faharoa. Tsy nanan-kalahatra intsony Satana. Raha nahita fa nitsangana ianao. Raha nahita fa nitsangana ianao. Misokatra eo alohako. Misokatra eo alohako izao ny varavarana. Ianao no efa nialoha lalana. Satria velona ianao. Satria velona ianao. Velona Jesosy. Velona Jesosy. Velona Jesosy. Velona Jesosy. Velona Jesosy. Tsy azo ampihorohorona intsony ny fahefana rehetra efa eo an-tanana. Velona ny fanantenana. Velona ny fanantenana. Efa resinao ny fasana. Nao ny fasana. Na olon-kandalo ihany aza. Na olon-kandalo ihany aza, tsy atahotra. Izay misy anao no hisy ahy. Izay misy anao no hisy ahy. Satria velona ianao Jesosy. Tsangana isika. Tsangana isika. Samy mitsangana. Mitsangana anao no fandreseko. Tsy azo ampihorohorona intsony ny fahefana rehetra efa eo an-tanana. Satria velona, velona, velona. Satria velona ianao Jesosy, dia velona. Ny fitsangananao no fandreseko. Tsy azo ampihorohorona intsony ny fahefana rehetra efa eo an-tanana. Fahefana rehetra. Ny fahefana rehetra efa eo an-tanana. Fahefana rehetra. Fahefana rehetra efa eo an-tanana. Haleloia. Oh. Teo an-tanana isika. Faly isika fa velona. Faly isika fa velona, velona Jesosy. Nandresy isika fa nitsangana, ka resiny ny fasana. Tehaka, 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 tehaka. Ho an'i Jesosy ny voninahitra. Haleloia! Andininy faharoa. Niseho tamin'ireo mpianatra, nanonona ny fiadanany, nanome toky fa hiaraka sy homba hatramin'ny farany. Mafy! Faly isika fa velona, velona Jesosy. Nandresy isika fa nitsangana, ka resiny ny fasana. Tehaka tsara. Tehaka. Velona Jesosy. Velona Jesosy. Andininy fahatelo. Ambarao ny vaovao mahafaly, fa velona ny Mpanavotra. Azy ny hery sy ny fahefana, mandrakizay, aleloia. Faly isika fa velona, velona Jesosy. Nandresy isika fa nitsangana, ka resiny ny fasana. Faly, faly isika fa velona, velona Jesosy. Nandresy isika fa nitsangana, ka resiny ny fasana. Woo! Haleloia! Haleloia, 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 haleloia. Voavonjy eo ambany fahasoavany aho, satria maty ho an'i Jesosy. Rythme. Ozony izay miantona aminy azo, voalaza ny teny. Asivo misy rythme. Voahomby eo amin'ny hazo fijaliana, ireo ota sy filana. Maty ao amin'ny nofo izany, fa velona indray ny fanahy. Afaka, tena afaka, voavidin'ny ran'i Kristy. Tsy ambany lalàna fa fahasoavany, izay nataony tao Kalvary. Voavonjy eo ambany fahasoavany aho, ka velona ho amin'ny fanahy. Tsy misy fanamelohana izay ao amin'i Kristy. Tehaka, tehaka, tehaka. Tehaka ho an'i Jesosy. Mpanota voafatotra aho teo aloha, voaheloka maty fanahy. Fa rehefa nandray azy ho tompoko, voafafy ireo otako izay. Dia mikarakara sy mitahiry ahy Jesosy ilay mpamonjiko. Voasoratra ao amin'ny bokim-piainana ny anarako manontolo. Afaka, tena afaka, voavidin'ny ran'i Kristy. Tsy ambany lalàna fa fahasoavany, izay nataony tao Kalvary. Voavonjy eo ambany fahasoavany aho, ka velona ho amin'ny fanahy. Tsy misy fanamelohana izay ao aminy. Afaka, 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 tena afaka, voavidin'ny ran'i Kristy. Tsy ambany lalàna fa fahasoavany, izay nataony tao Kalvary. Voavonjy eo ambany fahasoavany aho, ka velona ho amin'ny fanahy. Tsy misy fanamelohana Afaka, afaka, afaka. Na inona fanamelohan'ny devoly, afaka. Na inona ataony, afaka. Oh. Afaka aho, nafahan'i Jesosy, niova aho, olom-baovao, voavonjy aho, novonjeny tokoa, tapak'izao ny fatorako. Afaka aho, nafahan'i Jesosy, niova aho, olom-baovao, voavonjy aho, novonjeny tokoa, tapak'izao ny fatora. Raha ny Zanaka no hanafaka anao, dia ho afaka tokoa ianao. Izay miantso ny anaran'ny Tompo no ho vonjena, noho ny teniny. Tehaka, tehaka, tehaka tsara. Ho afaka ianao, ho afaka ianao, hafahan'i Jesosy. Raha mety ianao manatona izao, voavonjy ianao, voavonjy tokoa. Ho afaka ianao, hafahan'i Jesosy. Raha mety ianao manatona izao, ho voavonjy ianao, ho voavonjy ny tokoa. Raha mino ianao mane, ho afaka ianao, ho afaka ianao, hafahan'i Jesosy. Raha mety ianao manatona izao, ho voavonjy ianao, ho voavonjy ny tokoa. Raha mino ianao maneke izao, raha ny Zanaka no hanafaka anao, dia ho afaka tokoa ianao. Izay miantso ny anaran'ny Tompo no ho vonjena. Raha ny Zanaka no hanafaka anao, dia ho afaka tokoa ianao. Izay miantso ny anaran'ny Tompo no ho vonjena, hoy ny teniny. Alléluia, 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 Alléluia. Eto ianao, tsapanay izao, mitsaoka anao, mitsaoka anao. Alléluia. Eto ianao, miasa eto aminay, mitsaoka anao, mitsaoka anao. Eto ianao, eto ianao, tsapanay izao, mitsaoka anao, mitsaoka anao. Eto ianao, miasa eto aminay, mitsaoka anao, mitsaoka anao. Mampira anao lalana, mitana ny teniny, zay maha-izy anao. Oh, Alléluia. Mafinira, mafinira, zay maha-izy anao. Eto ianao, eto ianao, mikasika ny fo, mitsaoka anao, mitsaoka anao. Eto ianao, eto ianao, manasitrana ny fo, mitsaoka anao, mitsaoka anao. Eto ianao, eto ianao, manamboatra fiainana, mitsaoka anao, mitsaoka anao. Eto ianao, eto ianao, manamboatra ireo fo, mitsaoka. Ianao no vahaolana. Jeso. Fafana ny ranomaso, sitraninao ny fo maratra. Ianao no vahaolana. Jeso. Manao lalana, mitana ny teny. Oh, Zay maha izy anao. Manao lalana, mitana ny teny. Oh, Zay maha izy anao. Vavaka, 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 vavaka. Oh. Aoka hahita, aoka tsika hahita ny fahatsaran'ny Tompo. Saotra Jesosy. Saotra Anao Misaotra Jesosy. Saotra Jesosy. Aleloia. Noho izay rehetra nataonao misaotra Anao. Aleloia. Averintsika ho an'ny Tompo ny saotra, ny fankasitrahana Azy noho izay rehetra nataony teo amin'ny fiainantsika. Be dia be ireo izay nikasa kanefa dia tsy nahatanteraka. Be dia be ireo naniry mba mbola hiaina tahaka antsika izao nefa dia laosin'ny fahafatesana izy, fa ianao kosa sy ny fahatsaranao fa efa nanapa-kevitry ny lanitra, fa nanapa-kevitr'ilay Andriamanitra namorona anao, dia mbola te hihazona anao Izy, dia mbola hitoetra ianao, dia mbola hiaina ianao, ary mety mbola haharitra fa mbola tsy tonga eny amin'ny rahona ny Tompo, dia hoy Jesosy, misy olona aminareo izay tsy hahita fahafatesana mihitsy mandra-pivery ny Zanak'olona eny amin'ny rahona. Mety ho anankiray amin'izany ianao. Raha tianao izany dia miderà ny Tompo. Dia izao hitantsika izao, izao sy ianao mbola afaka manompo Azy tsara ary tena en forme tsara mihitsy. Misy olona tena salama ve eto? Manompoa an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra. Aleloia! Satria ny maty tsy afaka hidera, ny any am-piaina tsy hita tsy afaka hidera, fa ho i Davida ny velona dia ny velona no hidera anao. Rehefa teo am-bavaonan'ny fahafatesana Hezekia dia nitomany izy. Tsarovy hozy izy ny mba nandehanako amin'ny fahamarinana teo anatrehanao dia moa ve nampanenina anao ny nanompoako anao ny nahavelomako? Dia nieritreritra ny Tompo hoe, Tena nanompo ahy tokoa ity mpanjaka ity, dia nampiany avy 15 taona indray ny andro. Tianao ve ny Tompo hanampy, hanampy, hanampy fahasoavana, hanampy fahasoavana, hery hanampy hery, tombon'andro hanampy tombon'andro, tanjaka hanampy tanjaka, harena hanampy harena? Eto manompo an'Andriamanitra izay omeny anao anio. Alléluia! Dia tsy hanenina ny Tompo. Tsy hanenina aminao anie ny Tompo androany. Mahita anao Izy. Ataontsika hiroso amin'ny fampianarana iray volan'ny vavaka ity volana ity. Volana inona ity? Aleloia. Baiboly teniteny fa mangataha dia omena ianareo. Ary izany indrindra no antony nanokanana ity iray volana ity. Iray volan'ny vavaka. Misy lohahevitra vitsivitsy efa nojerentsika, ny hoe mifampiresaka amin'Andriamanitra, mianara mivavaka, ary amin'ity androany ity isika dia hijery lohahevitra iray, mahita na mifanatrika amin'Andriamanitra. Mifanatrika amin'Andriamanitra. Inona tsara hoe azafady? Hangataka ny fanampian'ny Fanahy Masina aho ary efa nivavaka sy nangataka izany mba hitondra fanambarana be dia be ho antsika eto Izy. Aleloia. Miankina koa anefa amin'ny filomanosanao ao amin'ny haben'ny fanambarana izay omena anao ny hivelaranao bebe kokoa amin'ny finoana, amin'ny fahasoavana, amin'ny herin'Andriamanitra, amin'ny fahendrena sy ny toetra rehetra. Aleloia! Noho izany, ao anatin'ny teny dia minoa tsara, mandiniha ary mahatakara. Matio toko fahafito andininy fahafito. Isaia toko faha-55 andininy faha-67. Nomery toko faha-12 andininy fahavalo. Joba toko faha-38 andininy voalohany. Matio toko fahafito asesitsika araky ny filaharany na dia somary mifanalavitra aza ny misy ny boky. Matio toko fahafito andininy fahafito amin'ny anaran'i Jesosy. Andininy fahafito. Mangatady omena ianareo, mitadiava dia hita ianareo, dondromy dia ho foana ianareo, fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondrona no ho vohaina. Isaia toko faha-55 andininy faha-enina. Isaia toko faha-55 andininy faha-enina. Mitadiava an'i Jehovah, dia ny mbola hita izy. Miantsoa azy, dia ny mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy hahafoy ny lalany, ary ny tsy marina hahafoy ny heviny, ary aoka hiverina amin'i Jehovah ireny. Mamindra fo aminy izy, eny, ao amin'Andriamanitsika. Mamela heloka dia mela heloka tokoa izy. Fa ny hevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalako kosa tsy mba lalanareo, hoy i Jehovah. Fa tahaka ny avon'ny lanitra noho ny tany no avo ny lalako amin'ny lalanareo, sy ny fihevitro noho ny fihevitrareo. Nomery toko faha-12 andininy fahavalo. Nomery toko faha-12 andininy fahavalo. Andininy fahavalo. Mifanatrika no itenenako aminy. Maninona tsara hoe? Mifanatrika no itenenako aminy. Dia amin'ny fahitana, fa tsy amin'ny teny saro-pantarina, amin'ny jery ny endrik'i Jehovah izy. Maninona tsara hoe? Ny hoe mifanatrika dia mijery ny tava, mijery ny endriny, mahita ny fahatsarany, mahita ny voninahiny. Aleloia. Joba toko faha-38, Joba toko faha-38, andininy voalohany. Joba toko faha-38, andininy voalohany. Andininy voalohany. Jehovah ô! Jehovah toko faha-38, andininy voalohany. Teo amin'ny tafio-drivotra Jehovah no namaly an'i Joba ka nanao hoe, Iza moa izato manao izay hamaizina ny fisainany amin'ny teny tsy misy fahalalana? Misikina aho tahaka ny lehilahy, fa nanatona anao aho ka valio. Toko faha-40, andininy voalohany. Ary Jehovah mbola namaly an'i Joba, nanao hoe, Hiady amin'ny Tsitoha va io mpanadidy azy io? Aoka izay mananatra an'Andriamanitra no hamaly. Ary Joba dia namaly an'i Jehovah, ka nanao hoe, Indro tsinontsinona aho, ka inona no azoko havaly anao? Mitapom-bava aho izao, rehefa niteny indray mandeha aho. ka tsy hamaly intsony. Eny indroa aza fa tsy hamaly teny intsony. Ny andininy fahenina, Dia namaly an'i Joba teo amin'ny tafio-drivotra Jehovah ka nanao hoe. Izany isika. Sambikina kely isika eo amin'ny Joba toko faha-42 andininy faha-4. Andininy faha-4. Mifona aminao aho, mihainoa fa hiteny aho. Hanontany anao aho ka ampahafantaro. Fandrenesana sofina ihany ny fandrenesako anao, fa ankehitriny, izao kosa ny masoko no mahita anao. Koa dia miaiky sy mibebaka eto amin'ny vovoka sy ny lavenona aho. Andininy fahadimy. Ny andininy fahafito azafady. Rehefa voalazan'i Jehovah tamin'i Joba izany teny izany, dia hoy izy tamin'i Elifaza Temanita, Mirehitra aminao sy ny sakaizanareo lahy ny fahatezerako, satria tsy mba marina tahaka ny filazan'i Joba mpanompoko ny filazanareo ahy. Koa ankehitriny makà vatotsongo lahy fito, ondry lahy fito ho anareo, ary mankanesa an'i Joba mpanompoko ka manatera fanatitra dorana ho anareo, ary Joba mpanompoko mifona ho anareo, fa izy no ankasitrahako, fandrao hamaly anareo araka ny fahadalanareo aho, satria Tsy marina tahaky ny filazan'i Joba mpanompoko ny filazanareo ahy. Reny fa vao ary Jehovah nampody ny fiadanan'i Joba, raha nivavaka ho an'ny sakaizany izy, ka nanome azy indroa toraka izay nananany fahiny izy. Aleloia. Hifanatrika amin'Andriamanitra. Resaka mahakasika ny vavaka isika ary mbola hijanona hatreo. Atao ity indrindra ity lesona ity mba hampaherezana anao hivavaka, hampianarana anao hivavaka, hananganana hamelomana indray ny fiainam-bavakao hahatonga anao ho lehilahy, vehivavy mpivavaka, olom-bavaka. Haleloia! Efa tena mianatra makasika ny vavaka tsika dia mihoatra noho izay fantatsika. Tena gaga ny mpianatra. Nandeha nitokana Jesosy, nandany andro nandritry ny alina, fo maraina. Vao maneno akoho marain'alina. Mandeha mitokana izy dia mijanona any mandritry ny alina. Dia gaga ny mpianatra rehefa niverina avy any izy dia la tena mahita vavaka atao mihitsy ity Jesosy ity e! Dia la manao ahoana re ity? Fa ny mpianatra raha i Jesosy nivavaka indray mandeha tany sahan'i Getsemane na ho adiny iray aza, ora iray aza tsy vitan'izy ireo. Koa rehefa niverina avy any an-tendrombohitra Jesosy avy nivavaka dia hoy izy ireo mitaraina hoe, Tompo ô, ampianaro mivavaka izahay. Ny hahatonga anao tena olom-bavaka dia mila mianatra ao amin'i Jesosy ianao. Mampianara anay hivavaka tahaka ny nampianaran'i Jaona ny mpianany. Jesosy dia nampianatra ny mpianany hivavaka tahaka ny nampianaran'i Jaona ny mpianany. Taranja iray izay tian'i Jesosy hampianarina antsika dia ny vavaka. Aleloia! Hampianatra, hampianatra anao hivavaka anie ny Tompo, ny Fanahiny. Na ny vavaka tokony hataontsika tsy haintsika, tsy fantatsika. Fa ny Fanahy Masina manampy antsika, mampianatra antsika. Aleloia! Izy hampianatra anareo ny zavatra rehetra, hampatsiaro anareo koa ny zavatra izay nolazaiko. Aleloia! Fanompoana an'Andriamanitra ny vavaka. Rehefa nanao fanompoam-pivavahana izy ireo ary nifady hanina, dia niteny ny Fanahy Masina, atokany ahy Paoly sy Barnabasy, nivavaka anankiray ao amin'ny asa fanompoana. Dia hoy lazain'i Josoa, tsy mahay manompo an'Andriamanitra ianareo. Misy olona tsy mahay manompo an'Andriamanitra, tsy mahay mivavaka izy. Ary ny ten'Andriamanitra, na ny vavaka tokony hataontsika aza, tsy hoe ataoko na ataonao na ataonareo, ataontsika. Manondro. Olon'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, mpino. Izany indrindra no ilaintsika ny Fanahy Masina sy ny Teniny hampianatra antsika. Niresaka teto ny anay hoe vavaka dia fifampiresahana amin'Andriamanitra. Eo indrindra isika dia heverintsika ny vavaka dia ny fitondrantsika ny tatitra, dia ny fanaovantsika totonombory, dia ny fanaontsika ny tsiky hatrany dia mitaraina eo ianao, tsy laitra ampanginina mihitsy ianao, dia mitanisa eo ianao, tsy avelako raha tsy tahiana aho aho Tompo ô, dia mamikitra ianao dia hoy ianao hoe tena manao ohatran'i Jakoba mihitsy aho. Fifampiresahana amin'Andriamanitra. Mosesy hozy izy dia tsy mba tahaka anareo. Nareo dia tsy matahotra hanome tsiny an'i Mosesy mpanompoko. Za raha miresaka amin'i Mosesy dia toy ny fanatitra avy aminy, mijery ahy izy, mahita ahy izy, tsy miamboho ahy tsy aho. Tena Andriamanitra dia milaza fa Andriamanitra tsy mihaino vavaky ny mpanota. Satria ny fahotanareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo ka dia tsy mihaino Izy. Ny fivavahana, fifampiresahana amin'Andriamanitra mihitsy. Miresaka Aminy aho. Ary Joba, Jehovah dia niresaka, niteny tamin'i Joba, ary Joba dia namaly, niteny tamin'Andriamanitra. Ny vavaka, fifampiresahana Aminy. Teo mpivavaka ve ianao? Ny vavaka dia famaliana an'Andriamanitra. Aleloia! Ny vavaka dia tamberina ataonao avy amin'ireo hafany, avy amin'ireo antsony, avy amin'ireo sitrapony ambarany aminao. Aleloia! Mbola mahay miresaka ve zany? Ohatra miresaka amin'ny vadiko aho, manao ny fahasalamanao rangahy. Efa dia mamaly efa masaka ve ny laoka? Dia mamaly indray izy, fa inona kay io amin'ny masonao io? Dia mamaly aho, mamaly aho, ohatran'ny te handeha ho any Mahajanga aho zany. Dia hoe tena voan'ny Alzheimer ve Pasitera? Tsika dia mieritreritra hoe tena mahay mivavaka ianao, satria ianao mandany adiny iray, adiny roa, adiny telo, fa manontany anao aho, mivaly ve izay nangatahanao rehetra? Araka ny izay nangatahanao ve ny zavatra noraisinao? Ny zava-miafina, fifampiresahana amin'Andriamanitra. Avelao Andriamanitra hiteny. Haleloia! Izay indrindra tokony hifantohanao rehefa mandeha ny tenin'Andriamanitra, mba hahafahanao mamaly Azy, hahafahanao miteny Aminy indray avy eo. Haleloia! Izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe raha mangataka zavatra araka ny sitrapoko ianareo, dia ho azonareo izany. Andriamanitra dia manana zavatra tiany ho angatahanao. Andriamanitra dia manana zavatra tiany amin'ny fotoana, eo amin'ny toerana anankiray, amin'ny maha izy anao, izay niantsoany sy ny andraikitra nametrahany anao. Dia izay no tokony mamaritra ny zavatra tokony ho angatahanao aminy. Izay indrindra mahatonga ny Tenin'Andriamanitra hiteny fa ny fifonan'ny fanahy dia araka an'Andriamanitra, satria tsy misy mahalala ny ao am-pon'ny olona raha tsy ny fanahy izay ao anatiny ihany, dia toy izany koa ny Fanahy Masina no mahalala izay ao am-pon'Andriamanitra. Dia ny Fanahy Masina tonga eo aminao, mampianatra anao hivavaka, mampiteny ny vavanao, dia izay mahatonga ny Tenin'Andriamanitra fa ny olona dia isika dia tokony hivavaka ao amin'ny Fanahy mandrakariva. Haleloia! Rahoviana ny vavakao no mivaly? Karazana vavaka tahaky ny ahoana no valian'Andriamanitra ary tsy miala maina? Ny vavaka eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina. Mahakendry ny fon'Andriamanitra. Haleloia! Haleloia! Fa zava-dehibe ny hinoanao ny tenin'Andriamanitra, hahafantatra an'Andriamanitra anie ianao ao amin'ny teniny, azo fanambarana anie ianao ao amin'ny teniny. Haleloia! Haleloia! Ireo olom-bavaka rehetra tao amin'ny Baiboly, ireo olona izay tena mahalala an'Andriamanitra. Miditra amin'ity lohateny ity aho. Mifanatrika amin'Andriamanitra. Ny vavaka dia fifanatrehana amin'Andriamanitra. Mahita an'Andriamanitra, mifanatrika amin'Andriamanitra ianao. Hafa ny miresaka hoe hafa mihitsy indraindray ianao, indray mandeha miantso aho, indray mandeha miantso an'ity pasteur namako ity aho, dia nanontany hoe inona ny zavatra, ny zavatra tiako nangatahana fanazavana mahakasika ny amin'ny olana anankiray. Ah, tsy vita amin'ny téléphone izany hozy izy e! Tsy vita fa aleo mifanatrika mihitsy. Indraindray misy zavatra indraindray tianao angatahana, mangataka ianao zavatra tianao resahana amin'ilay namanao na amin'ny ray aman-dreninao, resaka vola, amina milliard, fanaovan-trano, resaka mariazy, pitsopitsony rehetrarehetra mikasika amin'ny raharahanao. Izay atao amin'ny herinandro ambony, amen. Telephone, telephone ny iresahanao azy, telephone ny iresahanao azy. Dia aa tsy mety izany. Tongava mihitsy, aleo mifanatrika, aleo mifanao fotoana dia mifanatrika tsika miresaka aminy. Ary hafa mihitsy hoe mifanatrika eo an! Dia toy izany, raha tianao ny vavakao hahery, raha tianao ny vavakao hahery vaika, fiasan'ny vavaka i marina mahery indrindra, dia mila mifanatrika amin'Andriamanitra ianao, mila mahita Azy ianao. Haleloia! Haleloia! Izay mahatonga an'i Joba miteny, fandrenesana sofina ihany hatramin'izay, fa ankehitriny ny masoko no mahita. Haleloia! Te hampiakatra ny vavakao aho, hanova ny fomba fivavakao, hahatonga anao lehilahy vehivavy mahery, tsy matahotra na inona na inona. Eny na dia andialoky ny fahafatesana aza ianao. Aleloia! Ny fahitanao an'Andriamanitra ao anatin'ny vavaka no herin'ny vavaka. Ny fahitanao anatin an'Andriamanitra ao anatin'ny vavaka no zava-miafin'ny vavaka. Manaiky an'izany ve ianao? Tiako ianao hisaintsaina an'izany tsara ary tena eritrereto izany, lalino izany. Tsy ny fangatahanao zavatra amin'Andriamanitra no tena vavaka. Tsy ny fangatahanao zavatra amin'Andriamanitra no tena vavaka fa ny fahaizanao mikatsaka Azy. Matio toko fahiny andininy faha-33, Vavakio kely ange. Fa katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany. Dia hanampy anareo izany rehetra rehetra izany. Tonga eto ianao marary ianao, tonga eto ianao manana olana ara-bola, tonga eto ianao manana olana ara-tokantrano, ara-panambadiana, arak'asa, izay olanao rehetra, izany rehetra rehetra izany, izany rehetra rehetra izany, hanampy anao, hanampy anao, raha hainao ny mikatsaka ny tavany. Deraina ny Tompo amin'izany ny fanjakany, hahalala ny maha izy azy. Izany ny zava-miafin'ny vavaka. Aleloia! Fa aza manao tahaka an'i Jentilisa, eo amin'ny andininy faha-32 andininy amin'ny toko fahina dia milaza fa izany hozy dia katsahan'i Jentilisa fatratra, katsahan'i Jentilisa fatratra. Mikatsaka sy be fangataka amin'Andriamanitra ny amin'ny besoin-ny, ny zavatra rehetra ilainy eo amin'ny fiainany ara-nofo ny Jentilisa. Eny ve ianao? Izany hoe mahery mivavaka izany, mahery mivavaka, katsahany fatratra. Eo ilay izany rehetra rehetra izany, mety be dia be ny fangatahanao. Tsy hoe ratsy izany. Fa Jesosy mampianatra antsika eto mba hivavaka. Katsahan'i Jentilisa fatratra. Tsy ny hamaroan'ny fangatahanao, tsy ny fitarainanao ny amin'izany. Tsy izany ny secret-n'ny vavaka. Matio toko fahiny andininy fahafito dia hoy Jesosy, Ary raha mivavaka ianareo dia aza mba manao teny maro foana tahaka ny Jentilisa, ka tsy any dia tsy hita fatratra izany, izany rehetra rehetra izany. Ny Jentilisa dia manao teny maro. Tsy ny teny maro ataonao, tsy ny fangatahana maro ataonao, tsy ny halavaky ny fangatahanao. Izy ireo dia mieritreritra hoe araka ny teny maro ataony sy ny fitarainany amin'izany no henoina azy. Matetika isika dia mikatsaka zavatra izay tsy asain'Andriamanitra katsahantsika akory, ka manadino ilay zavatra tena tiany mba ho katsahantsika. Hoy Jesosy, Katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany. Ny vavaka dia misy laharam-pahamehana. Ny vavaka dia misy laharam-pahamehana. Averiko indray, ny vavaka dia misy laharam-pahamehana. Manina tsara hoe azafady e. Katsaho aloha, misy ny voalohany. Ary ilay faharoa dia manaraka ho azy. Amen. Asan'ny Apôstôly toko faha-17 andininy faha-23. Asan'ny Apôstôly toko faha-17 andininy faha-23. Eo amin'ny tapany faharoa no sintomintsika. Koa izay ivavahanareo kanefa tsy fantatrareo, dia izany no toriko aminareo. Averiko indray. Koa izay ivavahanareo kanefa tsy fantatrareo. Misy olona mazoto mivavaka, tena mpivavaka, mivavaka amin'izay tsy fantany. Ny fivavahana voalohany dia ity, mifototra eo amin'ny fahalalanao ilay ivavahanao, ilay antsoinao. Paoly dia milaza, fantatro izay inoako. Aleloia! Mihaino tsara ve ianao? Mihaino tsara ve ianao? Indraindray mahatonga anao lehilahy mitaraina be, mitomany, mahatonga anao tena miantso, mahatonga anao tena mivavaka. Indray andro, roa andro, mijanona eo. Ny antony dia ity, ny tsy fahalalanao azy mihitsy no mahatonga izany. Dia mieritreritra ianao hoe tena vavaka ny ataonao. Mivavaka saingy tsy mahafantatra akory ny mombamomba ilay Andriamanitra izay ivavahany. Tsy mahalala ny fombany, tsy mahalala ny maha izy azy. Raha miteny Paoly ao amin'ny epistiliny, Romana toko fahavalo andininy faha-26, eo amin'ny andininy faha-26, tapany faharoa, sintomintsika ilay teny hoe, Fa tsy fantatsika izay vavaka tokony hataontsika. Izy tsy miteny hoe izaho na ianareo, fa isika. Isika dia tsy mahalala ny vavaka tokony hataontsika. Isika dia tsy mahalala ny teny izay tokony hotenenintsika eo anatrehan'Andriamanitra. Haino tsara ve ianao? Hitanao io vavaka ataonao io? Ny vavaka nataonao hatramin'izay. Rehefa manantona Andriamanitra ianao, miteny na inona na inona. Paoly dia miteny, tsy fantatsika. Tompo mitondra anao eo amin'ny lenta ambonimbony kokoa. Na ny vavaka tokony hataontsika, miresaka izy manondro ireo olon'Andriamanitra, ireo zanak'Andriamanitra. Ny anton'io, tsy fahalalana ny amin'ny vavaka tokony hatao sy ho tononina io, dia ny tsy fahitantsika azy alohan'ny hitenenantsika, alohan'ny hangatahantsika, alohan'ny hitarainantsika, alohan'ny hikatsahantsika amin'ilay zavatra tadiavintsika aminy. Averiko indray, na dia ny vavaka tokony hataontsika aza tsy fantatsika. Mihaino tsara ve ianao? Ny anton'io tsy fahalalana io dia ny tsy fahitantsika mialoha azy. Mbola tsy mahita antsika dia efa mbola tsy mahita antsika. Jesosy ô, marary aho e. Efa mivilana mihitsy ny vavako e, dia calcifia eo e. Mbola tsy mahita azy ianao. Mbola tsy mahalala azy ianao, mbola tsy mahatakatra ny aminy ianao. Izay mahatonga azy hoe lalako sy lalanareo, fihevitro sy hevitrareo. Mitadiava an'i Jehovah aloha. Haleloia! Misy mpivavaka tsy mbola mahita, tsy mbola manatrika azy akory, tsy mbola mahatsapa ny fanatrehany akory, tonga dia mibarataka, mitalaho, mitanisa ireo olany, ireo aretiny. Marina ve izany sa tsy marina? Marina ve izany sa tsy marina? Ohatran'ny iray ihany ny olona ato. Marina ve Rahalahy Richard izany sa tsy marina? Marina. Ianao mbola tsy mahita azy akory. Ianao mbola tsy niarahaba azy akory. Bonjour Jesosy ô, salama ve ianao? Aiza moa ianao mipetraka? Mbola eo amin'ny seza fiandrianana Izy. Mbola eo amin'ny seza fiandrianana Izy. Mahalala Azy ve ianao? Izy ny Alpha sy Omega. Jehovah Tsitoha Izy. Jehovah Jireh Izy. Haleloia! Alléluia! Lalako tsy lalanareo ny fihevitr'hevitrareo dia tonga loza farany misy fanantenana. Izay mahatonga an'i Paoly misaora an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra aloha fa misy sitrapon'Andriamanitra ao amin'izany rehetra rehetra izany. Mbola tsy mahalala an'izany ianao dia tonga dia vavy ianao dia mivavaka dia lava be ny tsara le vavaka ataonao, tsy hoe ratsy akory izany. Avy eo ianao malahelo indray avy eo dia avy eo indray ianao dia tena tsy mihaino vavaka haino Andriamanitra Tsy hoe tsy mahatsapa na inona na inona akory ianao avy eo. Paoly dia miteny, fantatro izay inoako. Fantatro izay inoako. Fantatro izay atolotro. Fantatro ilay iresahako. Fantatro ilay ivavahako. Fantatro. Haleloia! Tiako ianao hahalala an'Andriamanitra bebe kokoa. Haleloia! Izay mahalala Azy dia hahery, hahefa. Deraina ny Tompo amin'izany. Hanova tena fomba fivavakao mihitsy. Efa be dia be zao zavatra tonga ao anatin'ny sainao. Rehefa handeha aty am-piangonana ianao, handeha hivavaka ianao, ohatra any an-toerana any, fa misy zavatra be dia be tonga ao anatin'ny sainao. Tena entiko amam-bavaka mihitsy. Sahala miteny hoe raha azoko aho Jesosy e. Tsy avelako mihitsy iny, tazomiko amin'ny tongony iny, tazomiko amin'ny tanany iny. Tazominao amin'ny inona koa? Tsy amelako iny e. Tsy miala amin'iny aho, izy no mahatonga ahy toy izao, raha manino maninona aho Tompo, dia haninona ianao? Elefanta ianao sa kopa-kelatra? Dia tena ankinina amin'Andriamanitra izy mihitsy no nahatonga izao rehetra rehetra izao. Dia tena tena itomaniko mihitsy iny. Tsara daholo izany. Fa raha tena mahita azy ianao a! Ilay za indray mandeha nandeha nanontany quatre-quatre tary amin'ny Toyota Raseta tary, fendifendina moa nenareo. Zany rehefa tsy be fahalalana ka. Eh, ohatrinona ity? 3 milliards hozy ilay olona. Mbola be zesta ihany anie. Dia mba amboarina ny paosy sahala amin'ny olona mba hividy ireo. Ka maty lolo koa moa le olona zany tsy mahalala ko hoe telon-teny io olona mpiatsara velatsihy. Dia ao izy midira mihitsy, dia nivoainy le tôbila dia ampidiriny ao. Saika nidirako ihany aloha tsapaiko ity fa zay tsapainy hoe zay hitsahan'ny tongotrao dia ho azonao. Dia mbola mody fanina indray aho dia essence moa ity sa gasoil? Ka ny eritreritro izany amin'ilay gasoil mba tsy dia mandany loatra mba mora. Dia essence hono dia malafo firy manahoana ny consommation ity? Dia hoy izy ilay mpivarotra hoe rangahy ty a, ny olona izay nividy ny zavatra rehetra teto izy tsisy nanontany an'izany daholo. Sahala amin'ny tsy zahay avy ny. Ohatran'izay koa ny ataonao rehefa raha tena mahita an'i Jesosy ianao a, sahala amin'ny tsy hoe hiala tsy hivavaka ianao, adinonao daholo ireo hevitra rehefa tonga tao anatin'ny sainao, ireo ranomasonao, ireo tahotrao miala ary tsy tafavoaka anao izany noho aloha ny fahatsarany. Haleloia! Haleloia ny fivavahana dia mifototra amin'ny tena fahalalanao azy, tsy misaraka amin'ny fahitana azy ny tena vavaka. Deraina Tompo amin'izany. Manova ny fomba vavakao, ny fahitanao azy, ny fahalalanao azy, manatsara tanteraka ny vavakao, ny firesakao aminy. Haleloia! Raha mbola tsy mahita olona anankiray ianao an, dia hafa be ny filazanao azy sy ny fahaizako azy. Ianao zao man, mbola tsy tonga teto Talatamaty ianao dia be dia be mihaino an'ireny commentaire any amin'ny raha ireny hoe, eh tena fiangonana efa tsisy ilaina azy mihitsy. Tena ohatry ny. Indray mandeha tany tany fotsy izay, nisy zavatra be dia be nandeha dia nisy olona mpino avy aty Antananarivo an, nanao spécial minibus mihitsy. Andeha hidina any Antanifotsy, eritrereto an, dia andeha hidina any, fa hoe tena efa tsy izy izany e, efa tsy Jesosy mamonjy intsony, misy saka kary mandenderaka iny fiangonana, hoy hoe mba saka inona koa izany? Mandehandeha eraky ny fiangonana. Zany hoe efa miombon-kary mihitsy zany, mety efa mpamosavy mihitsy zany zay, efa tena mandeha any am-pasana angamba, sera mihitsy angamba mandeha manitsa-pasana. Fa dia misy kary, dia nidina tany mihitsy, dia rehefa tonga tany, dia tena tany anaty tany zany, mety efa tena andao mihitsy andeha ho hitantsika eo, dia mety be dia be ny mety zavatra efa tonga tao anatin'ny saina hoe hahita tsika androany, sambotra kary tsika androany, dia tena ho hitantsika ary zay tsika vao hahita zavatra. Fa rehefa tonga teo an, tsy araka izany, tsy araka ny zavatra notenenina, dia zavatra rehetra tao anatin'ny fo tsy voalaza, niova zavatra hafa indray, dia nanantona anay, dia sotsotra indray, dia tena hafa mihitsy. Raha mbola tsy hitanao ilay olona, mihainohaino feo rehetrarehetra any ianao, dia ireny zavatra mahazo anao any ianao, dia be dia be ny zavatra firesaka ao, vao zay ianao tena hanao an'izao an, ity ny zavatra entiko am-bavaka, liste zao an, efa misy carnet kely any aminao any. Dia tsy menatra akory ianao, mba ny sorte ny ankizy, ny soratanao ny vavaka ataonao, crayon, gomme, pesilihazo. Zany ve ny resahanao ny Tompo? Dia mieritreritra ny tena tsotra ny ahy Tompo. Tena. Fa rehefa tonga eo ianao, rehefa tena mahita azy ianao, rehefa manatrika an'ilay olona amin'izay ianao, tsy araky n'ilay zavatra resaka ho azy iny, marina ve izany sa tsy marina? Zany hoe ianao ohatra mahita ozy raha mihaona amiko izy, ataoko mamainy, ataoko an'izao mihitsy. Ozy ianao amin'ilay olona, zany re rangahy tsy matahotra an'iny, na président iny na directeur iny, tena de reo ianao de miresaka ianao de misy fotoana tonga vao mahita ho jereny fotsiny avy ianao. Salama tompoko. Salama, salama. Matoa ianao mbola be resaka, matoa ianao mbola be filàna, matoa ianao mbola dia satria mbola tsy tena nahita azy ianao. Koa tahaka izany koa ny vavaka. Matio toko fahafito andininy fahafito. Mangataha, mitadiava, mandondona. Dia misy teny ao, izay mangataka, izay mitady, izay mandondona. Dia misy teny ao, mahazo, mahita, vohaina. Tsy misaraka ao anatin'ny vavaka ny hoe mitady, hahita. Raisintsika ilay hoe mitady mba hahita. Hoy Davida, Salamo faha-105 andininy fahefatra, Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny, katsao mandrakariva ny tavany. Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny. Isika dia mitady ny heriny, mitady ny tanany. Tsy ny tanan'ny vadiko no hanambadiako azy. Za ihany ny vadinareo. Verena amiko ianareo, hoy izy. Za ny Jehovah, tsy hisy hafa. Verena ry zanak'adala. Aza manompo sampy ianareo. Za no Andriamanitrareo, za no vadinareo. Efa manambady ianao? Ny tanany ve ny hanambadianao ahy? Ny tanany ve ny hitiavanao ahy? Nanambady ny vadinao ianao satria lava tanana be ve izy? Ngôza be ve ny tanany? Inona no jerenao? Ny tanany sa ny tavany? Ny maha izy azy, ny fahatsarany rehetra. Aleloia! Ka hoe lazain'ny tenin'Andriamanitra, mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny. Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny voalohany, fa izy mihitsy, ilay maha izy azy, ka tsao mandrakariva ny tavany. Mitady mba hahita sy hahalala azy aloha isika vao ny heriny. Haleloia! Ny tavany maneho ny maha izy azy. Salamo faha-27 andininy fahenina, Raha hoy ianao, tadiavinareo ny tavako. Dia hoy navalin'ny foko, te hilaza Davida, resy lahatra aho. Izany mihitsy, Tompo ô, ny tavanao no tadiaviko. Haleloia! Davida. Tia nikatsaka ny tavan'Andriamanitra. Jesosy dia niteny hoe, Katsao ny fanjakany sy ny fahamarinany. Izany dia manome fahatakarana ho antsika ny amin'ny zavatra voalohany tokony hotadiavintsika sy katsahantsika rehefa tonga manantona eo aminy isika dia ny fahatsarany aloha, ny fahalehibiazany, ny fahefany, ny voninahiny, ny fiandrianany rehetra. Le katsao, tadiavo, aoka ho hitanao, aoka ho fantatrao. Haleloia! Aoka ho takatrao. Deraina ny Tompo amin'izany. Izay hitondra antsika ho voasarika ka hanadino ireo zavatra efa ao an-tsaintsika mialoha, hanadino ireo zavatra mavesatra antsika, mavesatra ny fontsika, ka hahatonga antsika ho voasarika hiankohoka eo Aminy. Haleloia! Haleloia! Tsara mihoatra ny volamena Izy. Tsy ny harena ilainao no tokony havesatra ao anatinao, fa ilay Mpanome ny harena, ilay nanao ny volamena, nanao ny zavatra rehetra. Tsy tokony hiankohoka amin'ny tenanao ianao, hifantoka amin'ny kolontsainao sy ny maha izy anao. Eo ny olantsika. Fa aoka ianao hiankohoka aminy. Mifantoka loatra amin'ny tenantsika isika rehefa hivavaka. Mijery ny olantsika isika. Mitondra izay mety mavesatra antsika isika. Fa tokony hijery aloha ilay niantso hoe, Mankanesa aty amiko ianareo miasa fatratra sy mavesatretana. Mankanesa aty amiko. Iza io olona miantso anao io? Mitady vola ianao, mitady volamena ianao, mitady vatosoa ianao. Hoy izay hoe raha mba mahazo bolongany kely fotsiny aho dia miova ny fiainako e. Dia tonga ianao manantona an'Andriamanitra fa tokony ilay nanao ny volamena no zava-dehibe aminao. Haleloia! Koa rehefa tonga eo ianao, tsy hiankohoka amin'ny tenanao manokana, tsy hifantoka amin'izay zavatra mavesatra anao, fa hijery, hifantoka ka hiankohoka eo amin'ilay maha izy an'Andriamanitra. Izay mahatonga an'i Jesosy hiteny, raha mivavaka ianareo, dia hoy voalohany, Rainay izay any an-danitra. Hohamasina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao. Mpanjaka io antonona io, tompon'ny fahefana rehetra io, mahay ny zavatra rehetra io, Rainao io, Rainao, Rainao. Ray ianareo, Ray aza na dia ratsy malala hanome zava-tsoa ny zanakareo, tsy mainka fa ny Rainareo. Io dia ao amin'ilay vavaka nampianarin'ny Tompo daholo. Manana Ray ianao rehefa manatona Andriamanitra ianao. Mahita Azy ve ianao toy ny mahita Ray? Mahita Azy ve ianao ny fitiavany sy ny fangorahany anao? Naniraka an'i Jesosy Izy ho faty anao teo amin'ny hazo fijaliana. Namindra fo sy niantra Izy, mari-po be famindram-po. Tsy mamaly anao araka ny helokao ianao toy izao. Mijery olona mbola mahantra izao tontolo izao. Be ny potika rava, horohorontany tsunami, potiky ny ady, ady intsony. Jereo ianao Malagasy na dia tena mijaly mihitsy. Tena be ny fahoriana eto amin'ity nosy ity. Izany hoe fahitana. Fa raha tena mahita an'Andriamanitra ianao, Manana Ray ianao. Manana Ray ianao, manana Ray ianao. Mba mahita aloha Azy. Oka hahita Ray ianao mahita Azy. Haleloia! Izay mitady no hahita. Mahita Azy aloha ianao. Olona tsy hitanao koa dia iresahanao. Fantaro Izy. Izy ilay Ray. Ny fanjakany maharitra mandrakizay. Izy ny Alfa sy Omega. Fiandohana fiafarana. Izy no anapahan'ny mpanjaka. Tsy misy fahefana raha avy aminy. Izy ny mpamorona. Izy ny fanjakana ny maty sy ny fiainana. Izay velona mino Azy tsy ho faty mandrakizay. Ary raha mino Azy ianao, na dia maty aza ianao, ho velona indray. Izy ilay Andriamanitra mampisy ny tsy misy. Alléluia! Izy ilay Andriamanitra tsy toa mahagaga, milaza ny farany any amin'ny voalohany. Derao mafy ny Tompo amin'izany. Efa hitan'ny Tompo ny sarinao any ao aoriana any, ilay sarinao hivoaka any eo. Efa hitany izany ary hainy mitantana sy mitondra anao ho tonga amin'io sary io. Deraina ny Tompo amin'izany. Izay matoky Azy miteny ny lalako tsy lalinareo, fihevitro sy hevitrareo. Haleloia! Mba fantatrao hivavaka ataonao sy ny lalanao mbola le lalanao ihany io, tsy mifanaraka amin'ny lalanao. Andeha hiresaka. Ka melako mihitsy e. Mila resaka. Na mifampiresaka izay tsy intsony. Dia nomey anao ny Tompo. Ity indray le be loha kely koa izy. Laitra hifika koa ty. Inona moa? Hiresaka amin'ny adala ve izy dia avelany himenomenona eo. Dia mimenomenona eo ianao. Mba jereo ange ny vavan'i Joba e. Lava! Jereo a! Jereo ny vavaka, ny vavak'i Joba. Jereo, jereo ilay resaka rehetra nataony. Efa namaky ny bokin'i Joba. Ary Joba, be resaka. Raha atao hoe ohatry ny inona ny resaky ny sakaizany, ny anah. Ohatran'io lelanao io ihany. Ohatry ny inona e vadinao ny. Dia tena lava be ilay vavaka. Fiheviny daholo io. Zavatra ao anatin'ny fony io. Ny fitarainany io. Ny zanany folo mianadahy maty eo. Ny fandrarany potika ao. Ao daholo ny tenany feno vaitana io. Fa niova izany fomba fivavak'i Joba izany rehefa tena nahita an'Andriamanitra izy. Ny vavaka sy ny fifantohanao na ny fiankofanao amin'ny tenanao sy ny maha izy anao, fa ny fifantohanao sy ny fiankofanao Aminy aloha. Derao ny Tompo amin'izany. Fahitanao Azy aloha vao ny teninao. Maninao sy ny eritreretinao ho lazaina. Tonga eto izay ianao. Misy olona avy eto i Sera zay? Misy olona avy eto? Zany fotsiny ve ny olona tonga eto aloha e? Miala avy any ianao an. Hivavaka ianao ary misy zavatra tianao entina amam-bavaka. Zay zany misaotra anao aho Tompo ô tonga eto aho. Afaka mivavaka aho dia misaotra anao fa dia efa mioma dia efa na tsy miteny izany efa ny ao anatin'ny saina dia efa miomana ianao Tompo. Miomana ianao. Miala avy any ianao dia efa mieritreritra miomana ianao. Efa ela ny andrasako anao, aza atao ela ozy valin-jaka. Tena avy ianao ary miaraka amin'ny angatsy miarina mihitsy ianao avy any a. Tena hoy izay ianao tena hivavaka ity androany e. Ary misaotra an'i Pasitera nanokana eny iray volan'ny vavaka dia efa hivavaka ity androany e. Tena hivavaka, hivavaka. Tena izay tokoa dia be dia be ny efa ao anatin'ny sainao. Efa misy zavatra ao anatin'ny sainao. Teneno eo akaikinao. Efa misy zavatra ato sera hoe frera ato. Coco ty hoe a, misy zavatra ato, disque dur. Intera mihitsy ny aty hoe. Ary tena hivavaka ianao, asio amen aloha zany. Tena hivavaka ianao, tena hivavaka ianao. Efa misy zavatra, misy, efa misy resaka, efa misy hevitra, fisainana tonga ao anatinao avy amin'ny ny olanao, ny amin'ny asanao, ny amin'ny fiainanao. Za to mba efa ohatran'izao fa manina ny fiainako mbola ohatran'izao, mbola celibat ihany aho. Te hiresaka aminao kosa aho Tompo. Ny anana efa célibataire manana asa tsara, za efa manambady, ny zanako efa efa manakatra ny efa efa 10 ary efa misy anankiray miala any. Mila resaka aminao Andriamanitra. Tena misy zavatra mihitsy ao anatin'ny sainao ao. Za Tompo manompo anao a. Tena narary daholo ny teny mba tena tena vao mainka nidona tamin'ny tolàna nefa jereo ny hafa Tompo mety daholo ny tena tena miresaka tsika androany, miresaka tsika androany. Ah. Dia tonga ianao eto, fa za miteny aminao a, fa rehefa tena mahita ny Tompo ianao, hum, tsy voateninao na dia ohatrin'iny amin'ny zavatra rehetra ary. Amen sa tsy amen? Zany natao hoe vavaka. Zany natao hoe vavaka. Zany natao hoe vavaka. Haleloia! Hitadiavan'i Jehovah dia ny mbola hita izy. Izay mitady no hahita, ka tsara aloha ny tavany. Haleloia! Haleloia! Zao hitarika kely anao aho. Ny olona mahita an'Andriamanitra ao amin'ny fanahiny. Isika dia mila mahita Azy ao amin'ny fanahintsika. Averiko, isika dia mila mahita Azy ao amin'ny fanahintsika. Ny vavaka, voalohany indrindra, ny zava-miafin'ny vavaka, fahitanao mialohan'ny fangatahanao an'Andriamanitra ao amin'ny fanahinao. Haleloia! Ny hoe mahita an'Andriamanitra ao amin'ny fanahintsika dia mahatsapa ny fanatrehany. Sambatra izay rehetra mino na dia tsy mahita aza. Haleloia! Ny hoe mino na dia tsy mahita aza, tsy tahaka ny Tomasy, mikasika, mahita maso, izay vao mino. Fa isika dia mino na dia tsy mahita aza. Haleloia! Tsy mahita maso isika fa mahita ao amin'ny fanahintsika. Haleloia! Ny finoana tsy amin'ny saina, ny finoana ao amin'ny fo. Amin'ny fo no inoana. Ny finoana masom-panahy ahitanao azy. Raha hino ianao dia ho hitanao. Haleloia! Mahita azy ianao aloha. Fomba ahitanao azy, vavaka. Manantona azy ianao amin'ny alalan'ny hetaheta, amin'ny alalan'ny hetaheta. Sambatra izay noana sy mangetaheta. Izay mangetaheta. Izay noana novokisana. Haleloia! Dia mahita azy eo amin'ny fanahinao ianao, ny olona mahita an'Andriamanitra ao amin'ny fanahiny dia vitsy teny. Raha oharina amin'ny fiankofana sy ny fiderana azy. Averiko indray. Ny olona mahita an'Andriamanitra ao amin'ny fanahiny, ny mpivavaka, aleo ataoko an'izay, ny mpivavaka Izay mahita an'Andriamanitra ao amin'ny fanahiny dia tonga vitsy teny, vitsy fangatahana raha ampitahaina amin'ny fiankofana sy ny fiderana Azy. Derao ny Tompo amin'izany. Derao ny Tompo amin'izany. Ho voasariky ny voninahiny, ny fahatsarany Hitanao ho voasariky ny fanatrehan'ny tenanao manontolo, dia lasa tsy mahateny ianao, tsy mahateny ianao, tsy mahateny ianao, tsy mahateny ianao, ny ranomasonao mibotrabotraka, ny fonao mivonto ary torotoro. Haleloia! Deraina ny Tompo amin'izany. Ary na tsy hangataka na inona na inona aza ianao, Dia feno fisaorana Azy ianao, dia ho lazain'i Jesosy hoe, Hanampy anareo izany rehetrarehetra izany. Mafimafy ny Aleloia! Andriamanitra dia miketro ny fideran'ny olona. Raha sandratra anareo hiala amin'ny tany Aho, dia hitaona ny olona rehetra. Haleloia! Deraina ny Tompo amin'izany. Miankina amin'ny haben'ny fanambarana azonao. Fanambarana? Ity. Filazan'Andriamanitra ny ao am-pony. Fanehoan'Andriamanitra ny maha izy azy ao amin'ny fananao no haben'ny fiankohofanao raha oharina amin'ny fangatahanao sy ny teninao. Isika rehefa mivavaka dia tokony tsy mivavaka amin'izao. Mivavaka amin'ny fanahy sy fahamarinana anie tsika e! Haleloia! Mivavaka miaraka amin'ny fanambarana ny dikan'izany. Haleloia! Haleloia! Zanak'Andriamanitra ianao tarihin'ny Fanahy Masina. Andeha hiresaka amin'ny mpanjakan'ny mpanjakanao ianao. Dia heverinao hijery maso anao fotsiny ny Fanahy Masina ao anatinao. Omeny fanambarana ianao. Omeny fanambarana ianao. Iza aloha no tokony hiteny? Manontany eo iza no tokony hiteny? Rehefa miresaka amin'ny Tompo iza no tokony hiteny aloha? Iza no tokony hiteny? Ianao ve sa iza? Mitondra fanambarana ao anatinao ny Fanahy Masina. Ary izay fanambarana omena omen'ny Fanahy Masina anao mahakasika an'Andriamanitra sy ny fahatsarany amin'ny fotoana. Amin'ny toerana misy anao, amin'ny zava-misy atrehinao, dia mahatonga anao hiditra ao amin'ny fiankofana. Miankina amin'ny haben'ny fanambarana ny haavon'ny fiankofanao raha oharina amin'ny fangatahanao sy ny teninao. Haleloia! Haleloia! Lalako tsy lalanao, fihevitro tsy hevitrareo. Ianao izao dia mieritreritra ianao a, avy avy any ianao manana fihevitra ianao avy eo andeha hivavaka, tonga ianao tena ataoko an'izao angatahako an'io fa tonga teny fikasana. Aiza daholo ireny teny, aiza daholo ireny teny fikasana ireny? Lehilahy ianao Andriamanitra raha afaka mitsoaka amin'ny fatorana ny omby fatorana amin'ny tady, ny olona fatorana amin'ny teniny a. Hoy izy ianao hoe, Andriamanitra manome voninahitra ny teniny nefa dia maninona izy io natao mitefitifika ohatran'izany? Na tena dia misy fihevitra tena fa Andriamanitra manana ny fiheviny mihitsy izy. Andriamanitra manana ny fiheviny. Andriamanitra manana ny fiheviny. Dia tonga izy mitondra fanambarana ao anatinao. Ary hitan'ny Tompo fa tia azy ianao. Amen. Hitan'ny Tompo mangetaheta azy ianao. Dia hamindra fo amin'izay hamindrako fo aho, hiantra amin'izay hantrako aho. Dia nandalo teo anatrehan'i Mosesy Jehovah, dia nanonona ny anarany rehetra mpandalo ny fahatsarako rehetra eo anatrehanao aho. Izany ny olom-bavaka. Mosesy tsy misy olona tahaka azy. Fanatika no iresahako aminy. Koa rehefa miresaka, rehefa mivavaka Mosesy, dia Jehovah mampandalo ny fahatsarany, manonona ny anarany. Andriamanitra mari-po be famindram-po, tsy toy izy, milaza ny maha izy azy. Haleloia! Haleloia! Deraina ny Tompo! Dia ianao koa tsy handany manana ilay alefaso aloha ianao, alefa, alefa, alefaso aloha ianao e. Avia hifandahatra isika. Dia avy ianao, avy aho, aty an-tany, miantso ahy ianao. Hein? Manantona anao koa. Dia manana ilay teny anankiray ianao, Vokintsika hanantona an'Andriamanitra amin'ny fahasahiana, eo alohan'ny seza fiandrianan'ny fahasoavana, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, fa hahazoantsika fahasoavana amin'ny andro mahory. Ka araka ny teninao Andriamanitra io teninao sa tsy teninao? Teninao io, hein? Teninao io, hein? Hein? Avy aho teny. Sahy mihitsy aho. Fandatsika, tenao koa avia fandatsika. Avy aho Tompo ô, avy aho, ianao koa anie. Lasa amin'izay ianao mifandatsy ianao. Mitenena aloha ianao, mitenena aloha ianao. Hanome voninahitra anao Andriamanitra. Non respect, mitenena. Andriamanitra anisan'ny miteny voalohany. Enga anie mba asainao miteny voalohany Andriamanitra amin'ity androany ity. Enga anie satria mivavaka ianao dia mba avelao Andriamanitra hiteny aloha. Haleloia! Avelao izy hitondra fanambarana. Ao aorianan'io, lehilahy ianao raha hiteny eo. Lehilahy ianao, lehilahy ianao. Hitondran'Andriamanitra voninahitra sy ny fahatsarany. Hampahafantarinao ny zava-miafina. Mitomany ianao. Mitomany ianao, mitomany ianao, amen sa tsy amen? Migogoka ianao, mihoka ambany mihitsy ianao. Resa Tompo! Tsara ianao! Haleloia! Haleloia! Izany lalana tian'Andriamanitra hitondrana anao, ry mpivavaka. Fantatry ny Tompo, fantatry ny Rainareo izay any an-danitra fa tokony ho anareo izany. Ho sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Hivaha ny olana amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tonga eo amin'ilay sary izay efa ao an-tsain'Andriamanitra ianao. Tsisy hasakana an'izany. Raha matoky ianao manetry tena ianao, fikitra aminy hatramin'ny farany ianao. Jereo i Abrahama, rehefa naharitra Abrahama dia nahazo ny teny fikasana izy. Izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena. Fa te hitondra anao aloha izy. Ndao tsika hijery an'i Joba. Joba toko faharoa amby efapolo andininy fahadimy. Haleloia. Tiako mba hanao an'ilay hira anankiray isika. Ny fitehirizanao. Tompo, ny otako nesorinao, ireo heloko navelanao. Faly aho teo an-tananao. Tonga zanaka malalanao. Ela anie izay ry Tompo. Aleloia. Aleloia. Tsy miova ny famonjenao. Nanandratra azy itsika. Vao hitanteraka aminao aho. Fitehirizanao ahy dia mamy. Haleloia, haleloia. Misy ny olana miseho fa teo foana ianao. Firy amintsika mino an'izany? Mba mahita an'izany eo amin'ny fanahinao ve ianao? Tsy araky ny eritreritrao hoe lavitra anao izy, tsia! Rainao izy! Tsy hoe tsy miteny izy dia hoe lavitra anao. Tiako tokoa ny famonjena. Ela izany Tompo. Tsy miova ny famonjena. Voidy tanteraka aminao aho. Ny fitehirizana raha Derao ny Tompo amin'izany. Haleloia! Haleloia! Mety mitomany ianao noho ny adinao, mety mitomany ianao noho ny aretina, mety mitomany ianao noho ny fanenjehana, noho ny lalan-tsarotra lalovanao, mety mitomany ianao noho ny fahantrana sy ny tsy fahampiana, mitomany ianao noho ny henatrao satria misy mandatsa anao, mitomany ianao noho ny zavatra mihatra eo amin'ny fiainanao isan'andro isan'andro. Joba dia nanana ny fahoriany mangidy mihitsy. Rehefa mijery mamaky ny bokin'i Joba ianao amin'ireo valin-teny izay namaliany ny sakaizany, dia ireny rehetrarehetra ireny dia ren'Andriamanitra avokoa. Izay indrindra mahatonga ny tenin'Andriamanitra, ny vavaka dia mifamatotra ary tsy misaraka amin'ny teny aloaky ny vavanao andavanandro. Baiboly dia miteny raha misy manao azy mivavaka nefa tsy mahafehy ny vavany mamitaka ny fony. Mihaino tsara ve ianao? Mihaino ve ianao? Ny vavaka ataonao dia tsy misaraka amin'ny resaka rehetra ataonao andavanandro. Ianao dia mieritreritra hoe hoe ny vavaka ataonao no ihany inoan'Andriamanitra. Mifamatotra, miankina, tsy misaraka amin'ny resaka rehetra ataonao. Isika dia mivavaka sy miresaka indraindray araka ny zavatra mahazo antsika. Jereo tsara fa ny resaka rehetra nataon'i Joba, ny fitarainany rehetra, miresaka momba an'Andriamanitra anie izy e, miresaka momba ny fitondran'Andriamanitra rehetra izy, mivavaka izy eo, dia miresaka, izao e, izao e, izao e, hafoinao Andriamanitra ô, jereo ny zavatra mahazo ahy e, ny zanako maty sy ny sisa rehetra, mba eritrereto. Miankina amin'ny haben'ny fahoriany, dia jereo ange ny tokony lanian'i Joba niresahany momba ny fiainany sy ny tenany. Lavo izany raha vavaka. Satria be ny fahorian'i Tsenesy, nijaly ory, nandalo olana, ady mafy tahaka an'i Joba. Dia mety toy izany koa ianao. Tena lava resaka be izy. Eo amin'ny andininy fahadimy eo amin'ny toko faha-42 dia hoy izy, Fandrenesana ny sofina ny nandrenesako anao hatramin'izay, fa ankehitriny ny masoko no mahita, fony ny sofiny fotsiny nandre, dia be be vava, lava resaka, mpivavaka be fitanisana, mpivavaka be fanomezan-tsiny, Vavaka feno fanamarinan-tena, vavaka feno fitarainany amin'ny zavatra manjo azy Joba. Fa tsy nahatonga an'Andriamanitra namaly azy avy hatrany izany. Nihaino azy tokoa ny Tompo, fa tsy namaly ny fangatahany akory. Henoy kely aho. Mihaino anao Andriamanitra amin'ireo fitarainanao rehetra, fa tsy voatery mamaly anao ary tsy mbola namaly anao Izy. Satria mbola fandrenesana sofina no nandrenesanao azy. Andriamanitra dia te hampiakatra ny lentan'ny vavakao. Haleloia! Haleloia! Tian'Andriamanitra hiditra amin'ilay tenin'i Jakoba ianao, fiasan'ny vavaky mana-mahery indrindra. Haleloia! Haleloia! Fa ity niseho taminy Andriamanitra. Niresaka aminy Andriamanitra. Niteny aminy Andriamanitra. Mihaino ve ianao? Hoy eny kely. Hoy lazain'i Joba. Taloha dia sofinay no nandrenesako anao. Fa ankehitriny masoko mahita anao. Manontany anao aho, nahita an'i Jehovah ve izy io? Ahoana ny fomba nahitany? Nahita azy hoe. Tsy resaka an'izany eo, fa rehefa mijery tsika, namaky tsika, eo amin'ny Jakoba toko faha-38 andininy voalohany, ary Jehovah namaly an'i Joba tao an-tafidrivotra. Toko faha-40 andininy voalohany sy faharoa. Ary Jehovah niteny tamin'i Joba. Koa rehefa niteny Joba, eh, izy izany lehilahy izany. Izay miteny amin'ny tsy fahalalana, miteny amin'ny tsy fahafantarana, tsy mahalala ny maha izy akory. Mpivavaka, nefa tsy mahalala an'ilay Andriamaniny. Koa rehefa niteny izany Joba, Andriamanitra ô, Tonga dia niteny izy. Ah, hiteny aho. Indray mandeha ihany sisa e. Fanindroany dia tsy hiteny intsony aho. Zay ka! Haleloia! Rehefa manomboka mahita an'Andriamanitra ianao, menatra ianao amin'ireny vava lava be vavaka e. Izao e, tena mijaly aho e. Rahoviana vao vita io tranoko e? Aiza ianao Andriamanitra ô? Aza ela e! Eo izy ity soeur anankiray avy any Diego zay izy. Nangataka, nangataka tsy mety maso fa Jesosy ô, halako io vandivandinao io, io vandivandinao io. Dia rehefa tonga amin'izany mihitsy ianao indraindray dia mihaino ny Tompo. Iza ary ity sœur izay miresaka amiko amin'ny tsy fahalalana ity? Dia miteny aminao izy, mitondra fanambarana ao anatinao izy, miseho amin'ny fanahinao izy. Haleloia! Ary mahatonga anao menatra. Tsy hiteny intsony aho. Hay kay moa izany ve izy io e? Misaotra Tompo ô! Kay ve ny hatsara ihany e? Kay ny hatonga hatanjaka? Kay ny hampianatra mbô be finoana? Kay tsy hahafamonoana ahy io fa hahatonga ahy mba hanam-pitiavana, mampitombo ahy ianao, mampivelatra ahy ianao. Haleloia! Nihaino azy ny Tompo fa tsy namaly azy. Dia niresaka izy. Misikina tahaky ny lehilahy ianao. Taiza ianao hoy izy? Manontany anareo toy eto, taiza daholo izao ny tanàna efa hitanareo e? Ianao miala Ankatso dia Ambohidepona. Taiza na efa nahita France ve ianao, nahita ny nahita ny Maison Blanche ve ianao? Efa nahita efa hita hein? Fa taiza ny lalana nalehanao? Taiza ny fianarana nalehanao rehetra? Taiza ianao? Firy taona moa ianao? Fa firy taona izao ianao io? Firy taona izao ianao? Hein? Devoly a, efa niasa 6000 taona fois deux, 12 000 ans zany izy miasa foana. Satria ianao amin'ny alina matory, izy miasa foana. Nefa Andriamanitra, Jesosy, naresy an'ny devoly, tsy mpino ohatran'iny foana. Dia monomonona amin'Andriamanitra ianao, dia monomonona amin'Andriamanitra. Dia hoy, iza moa ianao? Misikina ianao. Taiza aho izy? Tamin'ny taiza ianao tamin'ny namorona namoronako an'izao tontolo izao? Ianao ve mahavaha ny kotokely miady laona? Ianao ve mahay mampiteraka ny bera? Ianao ve ma za manao an'izany? Jereo ny lanitra, mba jereo ny univers. Dia misy indray mandeha mba nahita tao amin'ny FB aho dia misy planeta diamant. Izy tena manontolo diamant daholo. Tonga dia diamondra. Dia misy kintana anankiray, ny iray sotro amin'iny kintana iny, iray sotro amin'iny, raha hoentina eto ambonin'ny tany iny, entina eto fotsiny, tsy atodina, apetraka eto, fa tonga dia sahala amin'ny bomba atomika. Ny lanjan'iny fotsiny, iray sotro kely, amina miliara taonina ny lanjany, tsy zakan'ny tany. Kintana kely, eraky ny sotro, nefa ny kintana misy firy? Izy ianao. Ianao ary mbola tsy takitana koa. Mba iza ianao? Teneno akaiky, mba iza ianao? Iza ianao? Firy kilao loatra ianao? Firy kilao ianao e? Iza ianao tsy ho zakan'Andriamanitra? Na dia maty ary ianao, velomina ianao! Velominy mpanangana ny maty izy! Haleloia! Alefaso lavitra ny fatakarana. Koa dia voatery Andriamanitra nilaza, Sikina ianao, hiresaka aminao aho. Mba fantatrao moa, dia niresaka zavatra be dia be. Dia mbola niteny an'i Noa kare foana Andriamanitra ô. Teny tamin'ny tafio-drivotra Andriamanitra. Ireo, mbola reo. Teny raim-bava sisa e, teny raim-bava. Fa ny anao, mbola lava ihany, mbola manome tsiny ihany, mbola mitarika. Ao ny vavaka ataontsika feno fanomezan-tsiny. Fa te hitarika anao aho. Ô ka hahita azy ianao. Rainao izay any an-danitra, masina ny anarany, katsaho ny fanjakany. Ô ka hahita ny fahatsarany ianao, fahalehibiazany maha izy azy. Tsy miova maso sy anio ary mandrakizay izy. Tsy mizaha tavan'olona izy. Haleloia! Izay nataony tamin'ny hafa ataony aminao. Izy ny mpiandry ondry tsara. Dia miantso ny ondry rehetra izy amin'ny anarany avy. Amin'inona hoe? Firy hoe mba mino an'izany hoe mpiandry tsara izy e? Firy? Tsy hanan-java-mahory izay rehetra. Ao amin'ny Salamo faha-32, Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Ahoana ny hahatonga anao tsy hanan-java-mahory? Tsy hoe ny fitarainanao, fa ianao manaiky Azy ho mpiandry tsara ho anao. Dia miresaka Jesosy, Izaho mpiandry tsara. Dia ity, miantso ny ondry amin'ny anarany avy. Hain'i Jesosy ny anaranao. Misy anao. Haleloia. Dia antsoiny amin'ny anarany avy. Dia entiny mivoaka. Eny tsara. Ahoana moa ny ataon'ny mpiandry ondry? Ny ataon'ny mpiandry ondry rehefa mitondra an'ilay ondry, rehefa tonga maraina izy dia mijery ny ondry, mamantatra ny ondriny. Izay ny ataon'ny mpiandry ondry vao maraina. Satria ao amin'ny alina ao izany, miaraka ao ny osy sy ny ondry, dia indray mifanoto, dia misy voamaso, dia misy malemy, dia voatsindry ny namany. Dia re alohan'ny hitondrana an'iny ho any amin'ny ahi-maitso, alohany hoentina any, alohany hoentina aiza hoe? Hoentina aiza? Mitondra anao amin'ny maitso ny Tompo. Fa alohan'ny hitondrany, dia mandinika ny tsirairay avy amintsika Izy. Dia io olana atrehanareo rehetra rehetra io, dia ilay zavatra niseho tamin'ny alina daholo io. Amen sa tsy amen? Dia inona daholo miseho? Mifanoto ao, dia misy kongona, misy inona hoe? Kongona io mahatonga anao tsy mahay mipetraka io. Cocotte foana ianao. Dia avy eo ah, mihaino tsara ve ianao? Dia indray ah, ny amin'ny maha-ondry ny ondry ah, dia misy any amin'ny masony any. Dia ny olana moa izy tsy mba ohatrantsika hoe mankokotra amin'ny tanana. Fa iny le rirana, mahazo an'le rirana valan'ondry iny. Dia maratra, dia tsy maratra. Dia mila dinihana ianao. Manana mpiandry tsara ianao amin'ity maraina ity. Manana mpiandry tsara ianao amin'ity maraina ity. Dia izay ilay mahatonga an'ilay teny ary misy tena kasihin'Andriamanitra, tondroin'Andriamanitra mihitsy ao amin'ny hafatra mahazo fanambarana. Amen sa tsy amen? Dia tonony amin'ny anarany avy. Beketa. Mandalo aloha io. Hay ilay fotsy maso iny, mandalo iny. Jerena aloha. Eny, ary miresahana mihitsy. Ny olona tena mpiompy izany dia miresaka mihitsy. Hay, ty indray ilay, inona indray izao nahazo nahazo an'i Sia iny? Misy olona miresaka amin'ny alika, miresaka amin'ny akohany, miresaka amin'ny sakany, miresaka amin'ny, miresaka, fa Jesosy miresaka amin'ny ondriny. Inona izao mahatonga anao sahala, inona indray mahazo anao be taraina indray? Misy vao avy any, inona indray vao hita to? Misy zavatra mahazo an'io indray a! Naninona indray izao io? Dia amboarina eo, dia inona izany? Dia manosotra diloilo ny lohako ianao, hosorana diloilo. Inona iny diloilo iny? Iny diloilo iny an, dia indray misy bibibiby kely, satria ao amin'ilay eo amin'ny ondry misy lelolelo, misy ilay fofonaina iny, dia misintona moka, dia iny efa manelingelina be iny. Dia ny fomba anaovana azy, hosorana diloilo. Rehefa azon'iny dia tsy manantona eo ny biby kely rehetra. Manosotra diloilo ny lohako ianao. Aleloia! Dia hosorana an'iny, dia jerena, dia jerena daholo, dia jerena daholo, inona daholo misy le mangidihidy ireny. Indray le mbola tratrany mbola mikisikisina, mikisikisina, mikisikisina. Tonga eto ianao kisikisina. Za aza kisikisinanao dia efa miteny aho zay e. Aza maka aty aminao. Pasitera! Pasitera! Tena mila anao mihitsy aho! Aiza ianao? Avy eo ianao, ianao tena manavakavaka mihitsy ianao. Za aza kisikisinana mihitsy aloha e. Dia hoe iny mihitsy dia manendenendo hanenjika. Ny misy mangidihidy any, misy mangidihidy any. Fa Jesosy eto mahita anao, mijery anao Izy. Dia mandinika anao. Ianao ve nahita mpiandry ondry ve ianao? Mpiandry ondry tonga dia misava le hao mihitsy, misava le hao. Indraindray a, ny fanafody ataon'ireny le mpino tsy mahay mihaino ireny dia kokorina izy. Kokorina, mila kokorina, dia jerena esorina daholo le esorana pozina, pozim-parasy, pozina kongona rehetrarehetra ireny. Dia henoy kely ity. Dia le ao aoriana zany a, dia ohatrantsika rehetra, dia mahita le fikarakaran'Andriamanitra le anankiray, dia iny iny sera iny foana, iny frera iny moa jereo trotrony mihitsy, jereo karakarainy, za koa jereo ary ny ato, me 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 me, jereo tena vonto mihitsy ny maso, tena mandringa mihitsy, me. Fa haino kely ty. Rehefa mahita olona tahin'Andriamanitra ianao, amen sa tsy amen? Rehefa mahita olona mahazo valim-bavaka ianao, amen sa tsy amen? Rehefa mahita olona tena misandratra ianao, ireny dia faminaniana milaza fa ho ataon'Andriamanitra toy izany koa ianao. Antsoiny amin'ny anarany avy, avoakany. Dia vitany iny, dia miditra indray ny anankiray, ohatran'izay hatrany. Dia izay ataon'Andriamanitra amin'ilay aloha dia faminaniana ho ataon'Andriamanitra amin'ilay afara. Dia raha ny Tompo amin'izany. Haleloia, mila mahalala an'izany ianao. Haleloia. Koa Joba, raha mbola tsy nahita an'Andriamanitra, dia lava be ny resany. Be ny fimonomononana, fitarainana, ny zanako e, e ny vadiko e, Eny, ny tenako feno vay e, ny harenako potika e, dia mitanisa zavatra be dia be izy. Fa rehefa nahita an'Andriamanitra izy, Mosesy dia nahita an'Andriamanitra. Haleloia! Miova ny lentanao rehefa mahita an'Andriamanitra ianao. Miova ny karazam-bavaka ataonao rehefa mahita an'Andriamanitra ianao. Ny tena fahitana dia manova anao, mitondra anao amin'ny tena fibebahana, fifonana marina. Haleloia! Haleloia! Miova ny karazana fibebahana ataonao. Nanomboka nibebaka izy. Mifona aho Tompo, miteny amin'ny tsy fahalalana aho, eny miteny amin'ny tsy finoana aho. Ny ankamaroan'ny zavatra fiainantsika izay tsy finoana, tahotra, tsy fahalalana an'Andriamanitra. Haleloia! Izay mahatonga ny teny, mitadiava an'i Jehovah, teny mbola ity izy, miantsoa ny anarany, aoka ny ratsy fanahy foy ny heviny. Rehefa mahita an'Andriamanitra ianao, dia tonga eo amin'ny tena fibebahana marina. Hafa ny olona mahita an'Andriamanitra. Misy ity lehilahy anankiray, ny ampitan-dranomasina anglisy izy io raha tsy diso aho, mpanoratra boky kristianina, nanoratra boky be dia be ara-panahy, ary nahazo olona, fa taty aoriana tsy nanoratra intsony izy, satria nisy fotoana izay nihaonany tamin'Andriamanitra, nahita ny voninahitr'i Jesosy Kristy izy. Koa tao aorianan'io dia tsy nanoratra intsony izy. Dia nanontany ilay olona mpanaraka ny bokiny, fa manina ianao tsy nanoratra intsony? Tsotra ny teniny, zavatra nosoratiko rehetra hatramin'izao izy dia bozaka sy mololo daholo. Tsy mahita ho tenenina. Niakatra tany amin'ny lanitra fahafito Paoly, dia nare zavatra izay tsy misy teny mahalaza azy. Rehefa mahita an'Andriamanitra ianao, tsisy teny ho teneninao intsony. Resy aho Tompo. Mahery ianao, hainao ny zavatra rehetra. Manana aho zavatra manana anao. Haleloia. Haleloia. Hitanao Andriamanitra hiazakazaka hamonjy anao. Hitanao Andriamanitra hanova ny fiainanao. Dia niteny Jehovah tamin'ny sakaizany mirehitra aminareo satria ianareo izay izy mivavaka. Fa diso ny filazanareo ahy. Ao amin'ny vavaka ataonao no ilazanao ny filazanao an'Andriamanitra. Mihaino tsara ve ianao? Mihaino ve ianao? Rehefa mivavaka ianao dia eo ny alalana ny fahalalanao an'Andriamanitra. Andriamanitra, marary aho e! Mivontovonto ataon'ny Tompo. Na mivontovonto ataon'ny Tompo iny. Efa hitany io. Izy nanao an'io anie. Mandalo fizahan-toetra anie ianao. Ataoko amin'ilay vay marary azy izy. Dia mbola avy mivontovonto mihitsy. Misy nana Tompo. Eo izao isan'alina izy dia mangotsokotso. Tsy mahita tory amin'ny atoandro aho, mba mahita tory amin'ny alina tsy mahita. Ao amin'ny vavaka ao a no ahitan'ny Tompo ny fahaizanao milaza azy. Mihaino tsara ve ianao? Samy nivavaka daholo izy ireo niresaka momba an'Andriamanitra, ary matetika ny sakaizan'i Joba koa ary niteny an'i Joba mananatra azy. Fa hoy ny lazain'i Joba tamin'i Joba, tamin'ny sakaizany, Mirehitra aminareo telo lahy satria nareo aho tsy marina ny filazanareo ahy. Tsy tahaky ny filazan'i Joba tamin'ny oviana Joba nanomboka nahay nilaza an'Andriamanitra tao aorianan'ny fahitany azy. Hahita an'Andriamanitra ao vavaka ao anie ianao. Ho toerana ahitanao an'Andriamanitra ny Ambohipotsy amin'ny anaran'i Jesosy. Mivavaka isika mba ny fanan'Andriamanitra sy ny hosotr'Andriamanitra anie hitondra fanambarany hilomanosantsika, hivelarantsika ao amin'ny fahalalantsika an'Andriamanitra. Aleloia! Hananganao lehilahy vehivavy tena ara-panahy. Ho ankasitrahan'Andriamanitra. Ny olan'ny sakaizan'i Joba tsy fahitana an'Andriamanitra alohan'ny hivavahana. Olan'i Joba teo aloha fandrenesana ny sofina. Fa Andriamanitra nitaha an'i Joba rehefa nivavaka ho an'ny sakaizany izy, dia ireo izay tsy mahalala an'Andriamanitra. Mila mahalala an'Andriamanitra ianao mba hampianatra ny tsy mahalala. Haleloia! Mila mahazo fanambarana ianao mba hampaherezana ny hafa. Rehefa sitrana ara-panahy ianao dia afaka hanasitrana ny hafa ihany koa. Haleloia! Ry lahy sy anabavy amin'ny Tompo. Jereo ny fitarainan'i Joba mivavaka rehetra izay nataony, ny zanany maty, ny tenany feno vay, ny harena potika. Sakaiza manoto daholo, montsana izy, izy dia irery sisa. Mba jerenao ny vavaka nataony anankiray. Talohan'ny nahazoanao izao dia hitan'Andriamanitra ny masoko nahita. Hitanao iny vavaka ataonao efa mamoy voa mihitsy ianao. Raiso aho Tompo ô liana. Hihaona amin'inona e? Eto aloha tsisy miala eto. Teneno eo akaikinao tsisy miala aloha eto e. Aleloia. Mbola hitaiza ianao. Amen. Mbola hanambady ianao amen. Mbola hipetraka ery amin'ilay ambonimbony ery. Mba efa hitanao ve ny place-nao amin'ny 2026 amen sa tsy amen. Alléluia mbola andeha ho any an-dafy kely ianao hitsidika dia hiverina eto ianao amen sa dia aza teny hitondray sono complet izay avy any amen mafy be amin'izany. Aza mamoy dia vao mandeha mamoy dia atao daholo izao hira efa te handeha ve ianao e. Tsy ny alany eto amin'izao tontolo izao. Eto amin'izao tontolo izao ny ahitanareo fahoriana fa tsy ny alany eto. Fa ny arovako azy amin'ilay ratsy maro anao tsy ho tafintohina izy. Aritra ianao, hateza ianao, hahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao amin'ny farany. Haleloia! Be dia be ny fahorian'i Joba fa voalaza nampodian'i Jehovah izany. Manontany aminareo aho. Misy vavaka ve nahazoana an'izany? Tsisy vavaka izany. Fahitana an'Andriamanitra fotsiny vahaolana. Mila mahita an'Andriamanitra ianao, dia miankohoka aminy. Voina sy mivavaka eto amin'ny lavenona sy ny vovoka. Diso daholo ireny. Diso gadra Tompo ô. Diso firesaka Tompo ô. Diso mitaraina, diso mifantoka amin'ny tenako loatra aho sy ny fahoriako. Dia tokony hijery Anao aho, tokony hiankohoka aho, tokony hidera Anao aho, hitady vavaka Aminao amin'ny fanahy sy fahamarinana Ianao. Mifona Tompo ô, resy aho e, hanompo Anao aho, tsisy tahaka Anao ihany e. Na dia moana aza Ianao, hanantena Anao aho e. Hankany amin'iza moa izay ianao manana ny tenin'ny fiainana? Izany teny izany no tian'ny Tompo ho re amin'ny vavanao. Haleloia! Haleloia! Tian'ny Tompo ho re amin'ny vavanao, amin'ny eo aloha, aorianan'ny fahitanao azy, ianao hiteny, fantatro Tompo fa hainao ny zavatra rehetra. Tsy hahafaty aza aho. Tian'ny Tompo ianao hiteny, misy programanao indray ao aorianan'izao problème izao. Haleloia! Mahabe ny voninahitra ny anton'izao. Iza no nanota? Izy ve sa ry? Any alehan'ny vavaka ao indraindray. Zany vavaka, iza nanota fa sao dia nisy nota na inona indray ny olana Tompo ô? Dia namaly ny Tompo ny hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra eo aminy. Iza re mba hivavaka amin'ity maraina ity e? Ina misy tsy asahy hivavaka indray eo amin'ny olana. Ie, zaika. Tratran'ny Tompo ianao, ianao tsy mahery noho ny Tompo izany ianao e. Mahery ny Andriamanitsika, tsara ny Andriamanitsika, mahay ny zavatra rehetra, mahita Izy, mandre Izy, fantany izay tokony ho anao, handresy ianao, tsy avelany ho afa-baraka ny anarany. Haleloia! Miangavy anao mba hitsangana.